La 4G Batelma vous présente Nivavao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna mahazo Arahinao ny fampalalam-bavao miaraka amin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Mba ho fafinarita ny fampalalam-bavao ho arahinao miaraka amin'ny la vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Nanao fanambarana teny amin'ny fobe toerany eny ankerana tamin'ity androany ity ny antoko malagasy miara-miainga no tarihany filohany Ajo Andriananarivelo. Tsy ekena ny filalaovana ny fiainam-pirenena ary tsy antoko politika telo fotsiny ihany Madagasikara raha nambarany. Mazava ny resaka mahakasika ny fifanarahana politika nilazainy antoko HVM omaly. Tsy nisy nantsona ireo antoko politika hafa manana solombavamboaka eo anivon'ny anteny miara-pirenena. Fifanarahana politika teo amin'ny HVM mapara sy tima nisy tranga izay mifanipaka tanteraka amin'ny dijy navoaka ny fitsaran'afo momba lalim-panorenana. Nanapa-kevitra tsy asan'ny kooperativa rehetra mikambana ao anatin'ny UCTU ny tontolon'ny alarobia fa 17 ny volana jona ho avy izao. Ho fanamafisana ny fitakiana izay ho ataon'izy ireo. Izany ny tapaka nandritra ny fivorimbe nataon'izy ireo teny Ambodovolo. Ny eo ampefiny tsy fanajana ny zony mpiasa ataon'ny orinasa fakaba iray etsy Ambombao raha ny fitarainan'ireo mpiasa sy ny syndikalista. Raha ny fanadidina natao ny afara tamin'ny famoizana ainana mpiasa iray izany omaly. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nitoyatra ny krizy politika ao ny Karagua. Olona teny namony ainy tafiakatra hatrany amin'ny 20 ireo maty hatramin'ny anombohan'ny krizy roa volana izay. Mitombo isa ihany koa ireo olona manohitra ny filoham-pirenena Daniel Ortega any amin'ny toerana. Ny antsipiriny ireo indray ny entina aminao anatin'ny fampalalam-bavao afaka fotoana foy. Ety am-panomboana dia mametraka ny fialantsiny tamin'ny fahatarana noho ny fanomanana ary manantitra ny arabantsika rehetra izay manaraka ny fampalalam-bavao Ankolo TV amin'ny ity alina ity hanomboantsika ny vaovao ary ny tranga teny ankerana teny dia nanao fanambarana teny amin'ny foibe toerana tamin'ity androany ity ny antoko malagasy miara-miainga izay nitarihan'ny filohany Ajo Andriananarivelo. Tsy ekena ny filalaovana ny fiainam-pirenena ary tsy han'ny antoko politika telo fotsiny Madagasikara raha ny nambarany fanadina. nivoaka tamin'ny fangina ny antoko malagasy miara-miainga ary nanao fanambarana teny ankerana fobe toeran'ny antoko. Tamin'izany no nanambaran'ny filohan'ity antoko ity fa vohitsakitsaka ny didy tsy azo ivalozana navoaka ny HCC ny 12 Mey lasa teo tamin'ny fisiany fifanarahana politika nataon'ireo antoko telo ny alohan'ny nananganana ny governemanta. Gaga zay raha na eno fa misy zany fifanarahana politika izay natao lazaina fa hoe antoko maventy eto amin'ny firenena satria raha namaky zay ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana dia tsy mahita mihitsy ao anatin'izany fitsarana fanapahan-kevitry zany ny hoe reto antoko telo reto ihany no manao an'izany fifanarahana raha politika izany. Aminay zany dia voahitsakitsaka tanteraka io fanarahana io didy navoaka ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana io ary miantso ny fitsarana avy mbola lalam-panorenana apiasa ary apiatra ny didy arak'izay tokony ho izy ary arak'izay voalazana eo ary mitsipaka marindrano zay ny fomba fanao eto Madagasikara fietreretana fa nantokon'olona navondron'olona rery ihany i Madagasikara fa tsy any malagasy ray manontolo ka dia aminay zany
raha zany fanarahana ara-politika zany a na tonga ny fitsanganana na fanendrena ny fitsanganana ny gouvernement io a dia tsy ara-dalàna zany io a satria tsy ao anatiny ny fanapahan-kevitra navoaka ny fitsaranavo mba ny lalam-panorenana. Tsy nisy ny fiaonana teo amin'ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga sy ny filoham-pirenena na ihany koa ny filohan'ny antoko HVM raha ny fanazavana. Takin'ity antoko ity ihany koa ny famaliany ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny requête napetraky ny MMM teny Amboda ny Valojona lasa teo. Zahay atao malagasy miaramiainga manokana miaraka amin'ny vodina politika miaraka taminay zay apatsahiviko eto fa voalohany a nanohatra ny fitondrana HVM io ary mbola manohatra ny fitondrana HVM io dia tsy manaiky ny fanaovana kilalao ny fiainam-pirenena ohatran'izay ary mikasika an'izay indrindrany dia efa nametraka izay fitoriana tao amin'ny fitsarana avy malalam-panorenana ka manao antso amin'izy ireo mba hamaly fa tsy hanao tsinotsinona zany fangatahana sy fitarainana fangataham-panazavana zay nalefanay tany satria izay no miteraka fitoniana eto amin'ny firenena tsy fanarahana tany ambadibadika tany akory niteraka fitoniana eto fa ny fanarahana lalàna ary ny lalàna irery any ary zay no natonga ny olona na nietsika tamin'ireny fihetsehany solobavambahoaka 17 mikasika ny hoe fionana dia azavainay eto hoe nivoaka malagasy fa tsy nitady iona tamin'ny filoham-pirenena zay no tsy niona tamin'ny filoham-pirenena nionako farany tamin'ny filoham-pirenena dia tamin'ny 2014 ary mikasika ny filohan'ny HVM tao anatin'izay 50 taona natongavako teto tany zay dia mbola tsy niresaka taminy ary mbola tsy niona taminy na mifanakalo hevitra taminy. Mazava zany ny malagasy miaramiainga fa tsy mahalala n'izany fanarahana zany ary tsy manaiky an'izany dikany raha tsy misy io dia arao atsakany sy andavany izay voalaza ny didy ato satria izay ihany nitondra filaminana eto amin'ny firenena. Mampametra-panontaniana ny antoko malagasy miaramiainga ihany koa ny amin'ny fahavononana izao gouvernemanta izao sy ny prime ministre Ntsay Christian hikarakara ny fifidianana mialohan'ny fotoana nefa nandritra ny filan-kevitry ny ministra no tanterana omaly tsy nasiana resaka na kely aza ny momba ny fikarakarana io fifidianana io. Somary kivy zahay satria ny voalaza dia ny tokony fanapahan-kevitra voalohany ho raisin'ny gouvernemanta araky ny voalaza n'Andriamatoa prime ministre dia ny fanomanana ary famoahana aingana ny datin'ny fifidianana. Raha nisy nefa ny filan-kevitry ny gouvernemanta maly dia gaga sy talanjony zay fa tsisy resaka na ndraimbava reny mikasika ny fifidianana. Ka eto zay zany dia mametra-panontaniana ny hoe tena vonona hiatrika fifidianana marina ve io gouvernement io araky ny voalaza ihany koa anatin'ity didy ity zay no asa voalohany tokony ataony sa ho lany andro andray fepetra anova ny organigramme ny ministera sy maro isan-karazany ka dia zay mahatsapa fa manomboka tady ho atao kilalao ny fiainany voaka malagasy sy no avy nyity firenena ity ka tsy anaiky zay ary vonina nijoro hatramin'ny farany niaro an'izay hoe tandalàna sy indrindraindrindra ny fanovana tiana hoentiny eto amin'ity firenena ity raha ohatra izay ny ilaina. Ny amin'ny filazana fa tsy afa-miala amin'ireo fianakaviam-be iraisin'ny pirenena isika amin'izay fanampahan-kevitra tokony ho raisina dia mitsipaka marindrano io zany ny antoko malagasy miaramiainga fa mpiara-miasa izy ireo fa tsy patron. Mampalahelo ane zany tsy partenaire technique et financier intsony zany reo fa patron technique et financier. Hitondra firenena ve tsika dia hoe io ny fanarahana ny firenena araka tamin'ny communauté internationale dia mety ny patron technique et financier zany na mebaiko teto ambony lavitra no voaka malagasy zany ny olona teto fa rehefa mety amin'ny zareo dia mety fa ina mety amin'ny firenentsika zany nge mahatonga ny olana teto hatramin'izay ary mbola hitondra ny olana raha-pitso ho anay mpiara-miombonantoka reny tsika malagasy ny tompony Madagasikara itsika miara-manapa-kevitra ao anatiny eo fa tsy zany mialokalofana zay tsy miditra mialokaloka amin'izany fa mpiara-miombonantoka reny aminay mbola verimbaimpiana ce sont pas des patrons techniques et financiers sont des partenaires ka tsisy mandray baiko avany aminy eto
fa samy miaro ny tombotsoany ary ny anay tombotsoany Madagasikara sy mivoaka malagasy aloha betsaka ny famendrifendrona ny hoe rehefa tsy misy matsimbola vany eny dia ho sahirantsika sy ny rehetrarehetra firenena ran'izao tontolo zao tompoko a tsy nitady fa matsimbola tany amiza tamin'iza tafavoaka rehefa ohatra manana volonté hivoaka fa mampalemy teto amin'ny firenentsika mialatsina somary taroky tantara-pirenentsika dia nolotoina anam-pepona saina tsy afahantsika mivoatra ary tsika dia tompony andraikitra miaraka tamin'izany mba sy tenena hoe complice tsika amin'izany nanomboka hatramin'ny fito amby efapolo sy ny arivo mandrapatonga ny Androany dia fandemetssaina tsy afahantsika mivoatra no atao teto zay fihetsy-bahoaka natao rehetrarehetra teto tsy vitatsika namadika an'izany ho firaisan-kina anovana firenena fa nampiasaina natao natsofoka atao anatin'ny saitsika ilay izy andemena firenena. Ora vitsy monja ihany koa ny fotoana ilaina anapaha ny HCC ny amoana ny didy vaovao indray ny amin'ireo fangatana napetraky ny antoko malagasy miara-miainga ny amin'ny hoe nisy tokoa ve sa tsy ny fifanarahana politika ary mifanaraka amin'ilay didina avoakany ve io fananganana ny governemanta iraisana io. Mazava ny resaka mahakasika ny fifanarahana politika izay nolazainy antoko HVM omaly. Tsy nisy nantsona ireo antoko politika hafa manana solombavamboaka eo anivon'ny anteny miram-pirenena fifanarahana politika teo amin'ny HVM Mapara sy Tima no nisy tranga izay mifanipaka tanteraka amin'ny didy izay navoaka ny HCC. Michela Ronaldo. Fifanarahana politika eo amin'ireo antoko politika manana solombavambahoaka ao amin'ny anteny miram-pirenena izay raha ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Raha nanontaniana nefa ireo antoko politika voakasik'izay milaza avokoa fa tsy nanao sonia nanampanantsoana akory tamin'izay voalaza fa fifanarahana izay. Tahaka izao ny fanazavany ny filohan'ny antoko hiaraka isika. Resaka akolo politika no lazainao tao izay nivokaran'ny HVM maly fa hoe nisy akolo politika ny soniavina. Raha izay hiaraka isika aloha dia tsy nahazo fanasana tamin'izany nefa antoko politika ny hiaraka isika ary manana député ao amin'ny assemblée. Tsisy fanantsona, tsisy fanantonana, tsisy fanankalozan-kevitra mikasika an'izany akolo politika zany. Anazy samirery zany, angamba ny HVM, angamba ny tompony ty firenena ty satria eto amintsika ny tsisy fanaraha-dalàna e. Misy arany milaza hoe anay ny fitondrana ka izay anaovanay azy ka dia anazy tokoa ny fitondrana dia izay ny nataony dia izy ihany nanao ny akolony politika anazy samirery. Tsy nanao sonia ary tsy nantsona amin'ny resaka fifanarahana politika ny antoko hiaraka isika. Tahaka izao kosa ihany koa ny fanazavany avy eo anivo ny antoko leader Fanilo. Izay dia tsy nahita ny akord politika. Ary dia mazava ho azy zany fa tsy nanao sonia. Kanefa izay dia nihevitra fa izany akord politika izany ny raharaham-pirenena ankehitriny. Zavatra mitranga eto firenena ankehitriny ny olom-pirenena rehetra heveriko fa concerné izany hoe manana ny tokony hambarany eo anatrehan'izany. Ny antoko izay mijoro ara-dalàna hatriniela ary manana vondrona parlementaire ao amin'ny anteny miram-pirenena fa na dia eo aza ny hetaheta amin'ny fandraisan-jara araka izany dia tsy tafiditra ao nanao fifanarahana politika izany zahay. Araka izany tsy nanao sonia ary tsy nantsoina amin'ny resaka fifanarahana politika ihany koa ny leader Fanilo. Isan'ireo manana solombavambahoaka eo anivon'ny anteny miram-pirenena ihany koa ny antoko maitso ary antoko noho izy voakasika izay fifanarahana izay. Mandany fisian'izany ihany koa ity antoko ity. Zay zany dia tsy ataoko angamba fa tsy nisy na dia hoe resaka na dia hoe fanontaniana fotsiny ary na dia ataontsika hoe 10 minitra ary tsy nisy fionana tamin'ireo tamin'ny HVM na tamin'ny vondrona hafa koa tsy nisy fa dia magagagaga zay miteny hoe nisy ny akord politika. Nanao requête zay ary nanao requête koa zay amin'ny déchéance ny député anay mbola tsy nisy valiny tompoko. Ankoatran'ny antoko malagasy miara-miainga araka izany isan'ireo nametraka fitoriana teny amin'ny HCC ihany koa ny antoko maitso mikasika izay fampiarana ny didy marina navoaka ny HCC izay. Hatreto anefa samy tsy nisy nahazoana valiny izay requête izay.
Mazava ihany koa amin'izao fa raha ny zava-misy eto amin'ny firenena fifanarahana politika teo amin'ny HVM mapara sy tima ihany no nisy tranga izay mifanipaka tanteraka amin'ny didina avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Inona arak'izany no mampaingina ny HCC. Nitsipaka marin-drano ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antoko HVM ny solombavambahoaka ho an'ny fanovana androany tena mikanjany 13 Mey hiavaka ny tolona ho an'ny fanovana manomboka rampitso hoe ireo solombavambahoaka fanadina. Taorian'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antoko HVM Rivo Rakotovao omaly ny amin'ny fisian'ny fifanarahana politika. Nitsipaka izany avy hatrany ny solombavambahoaka ho an'ny fanovana androany. Mitontolona na nisy azy ireo ny vady Belirano. Nanitsikitsika izy nomaly fa nisy ny accord politika ary raha tsy nisy ny accord politika dia tsy afaka nanangana ny gouvernement tsy afaka nanangana nametraka prime ministre. Dia ny zavatra amafisina etono izahay tiako Madagasikara manokana mino aho fa mbola tsy propagande zao fa efa ohatran'ny mandeha ho azy fotsiny le izy. Fa nisy ny fampiresahana tamin'ireny fametrahana gouvernement reny Andriamatoa nilazanao mazava tamin'ny Andriamatoa Girivo sy Andriamatoa Dona Andriamaefaparana averinay eto fa ny anay reny tsy mandanga rehefa mamea information aminay fa ianao tenanao no miteny fa ny accord politika nisy fifanarahana miafina dia atamin'ny Andriamatoa Erajonary Mapiana sy Andry Rajoelina rery fa tsisy nidira Andriamatoa Marc Ravalomanana. Dia aza miovaova amin'izay position-nao izao intsony satria ianao efa niteny hoe ho avoakanao io amin'ny fotoana mamety azy. Fotoana zao dia avoay dia hita eo iza mandanga iza miteny marina. Hotazomina amin'ny vavanavoaka ny prime ministre raha ny nambaran'ireo solombavambahoaka ho an'ny fanovana androany nandritra ny filakevitry ny gouvernement ny amin'ny fahafahan'ny mpanao fihetsiketsehana maneho hevitra malalaka. Nisy ny conseil de gouvernement tamin'ny omaly satria misy namany sika ao anatiny ao député Tim Lazaika dia fampitam-baovao no alefaty amintsika mikasika anareo mpiasa mpanjakana ianareo syndicat ianareo any amin'ny JIRAMA fanoresahany tao amin'ny conseil de gouvernement mikasika anareo manokana hoe afaka mitolona zay te tolona ary tsy azo sazina amin'izay fanehonkeviny zay. Ka horaisitsika amin'ny vavan'ny prime ministre ny tenen'izay hoe aka ny fepetra rehetra ho an'izay ministra rehetra mini mandika an'izay dia ho hitatsika eo zay fanatanterahany ministra ireo fa nolazaina kosa le ministra hoe atomboy ny fampiresahana raha mbola azo atao. Zay ngamba natonga le fampiresahana dadadaviny ao Minagri. Mitohy ny tolona ho an'ny fanovana manao antsoavo ho an'ireo mpiara-miasa rehetra mba natevin-daharana ny tolona ireo syndicat eo anivon'ny sampandraram-panjakana. Afaka herinandro iverina eny amin'ny anteny mera-pirenena ny lalàna amin'ny fen'ny teti-bola-panjakana 24 teboka maro moa no mila fanitsiana raha ny fanazavahan'ireo solombavambahoaka Michela Ranaronjona. Ny 20 sy 20 jona izao averina diniany amin'ny anteny mera-pirenena ny lalàna amin'ny fen'ny teti-bola-panjakana sy mpantsiana 12 sy 20. Teboka maromaro no mila ahitsy amin'izay lalàna izay raha ny fanazavan'ny solombavambahoaka avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga. Tokony hangarara amin'izany ny teti-bola ampiasain'ireo ministra vaovao, ny vola takian'ireo hetsika sindikaly sy ny mikasika ny subvention ho an'ny orinasa JIRAMA. Ny teti-bola ho ampiasain'ireo ministra ireo dia tokony hita soratra mazava ao anatin'io teti-bola na simpantsiana io. Ny ankoatran'izay betsaka ny fitakiana sindikaly teto hatramin'izao mbola mitaky ny syndicat samihafa mba hampisy fitoniana sy filaminana eto Madagasikara tsara ny jerena manokana izay azo tanterahana anatin'ny fotoana fohy amin'ireo fitakiana sindikaly. Ny olana lehibe anatin'io ary isan'ny mampametra-panontaniana ny solombavambahoaka dia ny subvention manokana nomena ny JIRAMA. Io ministra amin'izao io tato amin'ny assemblée dia niteny hoe ampidinina na hena ny subvention nomena ny JIRAMA. Androany gaga izahay mahita fa nampiakarina 100 milliards d'ariary io teti-bola io. 100 milliards haninona.
Raha ny fanazavana trany isan'ireo tokony hivoatra ao anatin'ny tsilalana amin'ny feno teti-bolana sy mpantsiana 12 ity ihany koa mikasika ny teti-bolana tokana ho amin'ny fifidianana. Mahakasika ny fifidianana raha ny didina avoakan'ny ACC dia ny fifidianana no laharam-pahamehana amin'ity farantaona ity ka rary ny sitsiny ary tokony ho teti-bola ahafahana manatanteraka izay fifidianana izay ny fihodinana voalohany sy faharoa ny tena misongadina ao anatin'io teti-bola io. 20 miliara ariary mahery io ny teti-bola voalaza fa natokana hanatanterahana ny fifidianana ao amin'ity taona ity. Tsy nahazoana fanazavana ny avy eo anivon'ny CENI androany mikasika ny fahampian'io teti-bola io na tsy izay miteraka resabe ankehitriny. Tontolon'ny fitaterana kosa indray dia nanapa-kevitra ny tsy asan'ny kooperativa rehetra mikambana ao anatin'ny UCTU ny tontolo andro ny alarobia fa 17 ny volana jona ho avy izao ho fanamafisana ny fitakiana izay ataony izy ireo fanadidina. Tsy hiasa ny mpitatitra eto Antananarivo renivohitra ny alarobia fa 17 jona ho avy izao. Araka ny fanapa-kevitra ny horaisin'izy ireo nandritra ny fivorimben'ny totosainy tetsy amin'ny UCTU androany. Mitaky ny andoavan'ny fanjakana ny vola fanonerana ny viditsolika izay ny fanarahana taminy ny eo anivon'ny fiombonamben'ny kooperativa-ny mpitatitra na UCTU. Efa be loatra zany lay vesatra mianjady aminay mpitatitra eo ny fiakaran'ny viditsolika, ny fiakaran'ny kojakoja, fiakaran'ny fiainana andavanandro nay rehetrarehetra zany efa miakatra tolotolo. Koa eo ampelantanan'ny fanjakana zany ny baolina kehitriny. Maro zareo andoha an'ilay compensation ou 2017 ka hatramin'ny décembre 2017 maro zareo iziry tsy hanome dia voatery zany izay mpitatitra amin'izay fotoana izay ampiakatra ny sarandalana. Efa nanomboka tamin'ny volana aogositra 7 ka hatramin'izao no tsy nanome izany intsony ny fanjakana, saingy ny tamin'ny taona lasa ihany aloha no anaovan'izy ireo fitakiana. Miankina tanteraka amin'ny fahazoana io vola io no ahafahana mitazona ny sarandalana ho toy ny teo aloha ihany. Efa ny fandinihana lalina izao fanapahakevitra noraisina izao mba ho fitsinjovana ny vahoaka. Fitondrana ny feom-bahoaka tena hoe vahoaka izay satria miankina be dia be amin'ny resaka sarandalana ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny satria na ny anana sy ny voatabia atoko eny an-tsena ary dia miankina be dia be amin'ny fiakaran'ny sarandalana. Ka raha ny fanorin'ny vahoaka dia ny tsy akaran'ny sarandalana mihitsy satria mafy loatra ny vesatra izay mitambesatra amin'ireo vahoaka ankehitriny. Mifanindran-dalana amin'ny fanapahakevitry ny mpitatitra mpanao fitakiana ihany koa ny fomba fijeren'ny olona mampiasan'ny fiara fitateram-bahoaka eto Antananarivo. Fanjakana foana ny olona. Za miteny fanjakana manam-bola fa raha mety dia avy any amin'ny fanjakana ny mamany olana fa ny taxi be mitady, vahoaka koa mitady, samy mitady ny tombotsoany ireo. Fa aloha fanjakana mamahana azy ngamany fa avy any amin'ny fanjakana foana io ny lehibe foana fa ny vahoaka ny victime. Manjaka kosa ny fibodona tany fiveloman'ny eponina amin'ny faritra avaratra Tsinanan'ny Nosy. Ary voakasika amin'izany moa ny lalam-bahoaka mifanindran-dalana amin'izany ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fiakaran'ny vidim-piainana noho ny aratsian'ny lalana. Henri Florian. Mitohy hatrany ny fandrenesana sy fitarainana mikasika ny fibodoana tany ho lasin-dolo tokana na olombitsy. Isan'ireo iaran'izany ihany koa ny any amin'ny faritra avaratry ny Nosy any Sambava. Ankoatra ny tany iveloman'ireo mponina, voakasika izay fibodoana izay ihany koa ny lalana ivezivezeny ny vahoaka ao Sambava. Tsy eken'izy ireo ny fakanan-keriny ny taniny ary miantso ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fotoanam-panjakana mahefa izy ireo hijereny fotony ireo olana ireo. Miantso fandraisana andraikitra ary fijerena manokana ny zava-misy izay miaratsy hatranatrany any an-toerana. Voalohany mikasika an'izany dia ny fivarotana tanim-panjakana na tanin'olo-tokana izay anaovany ny commune Amboletra any an-toerana. Misy ny fakana ny tanim-bahoaka sy famarotana izany ho lasa fananan'olo-tokana mpanambola izay hita fa tsy rariny misy any an-toerana ka mitarika amin'ny fikorontanany tanàna ary nahatonga ny fisamborana olo izay tsy manantsiny mijoro ho solon-tegna-bahoaka ka nefa toe izay manohitry ny tsy rariny any an-toerana.
ankoatra ny olana amin'ny fananantany io tafahoatra ny fidangany vidim-piainana na toerana ho izy ireo eo ihany koa ny faharatsy ny lalana sy ny tsy fandriam-pahalemana fa kanefa kosa ny fanararaotana tafahoatra ny vidim-piainana ny vidin'ny vidin-javatra tokony mba misy karazana mesure ho resin'ny fitondram-panjakana ihany manoloana an'izay vokatra zay ateriky zay vidim-piainana zay mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana mifamono ny samby vahoaka tranga zay farany izy teo misy namany tanora zay maty sitradrano vokatry ny etraketraky ny nataony sasany tsy hita ny fandraisana andraikitra ireo tompony andraikitra arabarotra ohatra amin'izany mena ohatra nareo ny vidy mbary godimaray zany izay any amin'ny 130 000 ariary ny raigono ny vidin'ny tomaty voatabia iray 10,000 ariary ny voatabia iray lavitry ny vahoaka ny distrika ny Isambava ny fandrosoana raha ny fanazavana hatrany anisan'ny faritra mamokatra ireo volo fanondrana mampidibola ho an'ny toe-karena malagasy nefa iny faritra varatra tsy nanana iny saingy olombitso ny tena misitraka izany lafa mavao hafa kosa indray dia mitanila ny fampiarana ny lalàna amin'ny fanorenana tsy ara-dalàna eo amin'ny tetezana mandika namana bypass ho rem-pivarotra eo amin'ny manodidina miverina ary mitoy ny fanorenana tsy ara-dalàna na dia efa herintaona mahery aza ny nisy ny didy fampiatoana Albertin Ramialarivo eto ambanin'ny tetezany mandika namana bypass misy ny fanorenana tsy ara-dalàna ataon'ny olona ambony ao amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao raha ny fanadidinana natao efa ela no nanomboka ny fanorenana izay tsy neken'ny mpivarotra efa nisy ny fampiatoany ity fanorenana ity tamin'ny 20 Martsa 2024 hatramin'izao anefa mbola mitoy ny fanorenana miantso ny fandraisana andraikitry ny commune sy ny tompona andraikitra maefa ireto mpivarotra ireto nisy zao ohatra ny tombadikito zao nisy nanangana teo dia narodana dia atsy koa nisy nanangana dia narodana dia rehefa tia tsisy narodana le narodana an'ity nefa piasan'ny commune le atsy piasan'ny commune tato tsy hoe iza zany ny tokony androdana an'ity tokony andraikitra amin'izay zavatra zay lasa ohatra ny hoe misy fanavakavana zany le izy ny tena marina nefa tsy tokony ho zay le izy fa rehefa lalàna dia tokony ho lalàna satria manjary mampisy problème lasa fampianaran-dratsy ho anay ety zany le izy nefa zay ety miezaka mitandrina satria fantatrao tsara fa tombontsoa raisan'ny besony maro izy ary tombontsoa raisanay raha ny nambaran'izy ireo mpivarotra nahazo alalana ara-dalàna avy amin'ny fokontany sy ny commune ireto hiarany tsindry ireto ny zavatra tena mampalahelo anay nefa dia zao faharoa dia victime izahay amin'ity satria atambatry ny olona kofraoka anankiray ao hoe ianareo zany tompona andraikitra amin'io satria eo akaikinareo maninona nareo tsy miteny dia mba milaza izahay rehefa nitaraina tany amin'ny commune sy tany amin'ny aménagement izahay dia efa nanome baiko ny tany hoe raha vao avy hatrany efa tonga teto moa zareo nanao ny arrêt de travaux fa indrisy mbola hitantsika mitoy miasa tao anatin'ny tavabolana zany zao dia mbola mitoy ary tsy hijanona zareo araka ny fahenoana azy raha tsy misy trano eto amin'ny akapobeany aloha zany rehefa tena miakatra ny rano dia mahazo amin'ity ambony ity dia na ny fahadiovana zany no an'ny rano mpanjakana dia ao anatin'ny daholy izay zany tianay ny mampahatsiasy mampafantatra ny tompona andraikitra sy nambaratongany fa miandry zahay ny mba fandraisana andraikitra ny tsiraray avy fa raha ohatra hoe tsy mbola misy fandraisana andraikitra dia iroso amin'ny dingana ambonimbony kokoa noho izao ndray zahay satria ainay mihitsy ity toerany ity zay anaovan'ny azo lazaina hoe manam-pahefana sy ny mpanambola anjeze ohatran'izao hatreto tsy fantatra mazava izay ao ambadika izao raharaha izao tsy mbola miatra ihany koa ny fandravahana ny amin'ny tokony ampitsaharina ny fanorenana andrasana ny fandraisana andraikitra avy amin'ny commune manoloana izao tsy fanarahan-dalàna izao tahaka ny mazatra ho atolotra anao ary ny pejiny dokavarotra eto amin'ny fampalalam-baovao Kolo TV aorianan'izay nijerentsika ny faharampefy izay ataon'ny orinasa afakaba iray etsy Ambobao eo ihany koa ny fifanana biara Black Ball Special Birthday izay karakarain'ny club de billard Old Dreams rehefa avy eo ary Retrouvez les tendances déco du moment chez Géants Immeubles avec ses nouveaux salons design, classiques, modernes, avant-gardistes ou épurés. Et ses salles à manger, tendance et stylés.
et des accessoires de tous les styles pour agrémenter votre mobilier. Découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Apportez une touche de fraîcheur dans votre intérieur. Géant du meuble, bien moins cher, bien chez soi. Grande promotion jusqu'au 30 juin 2018. Ao anatin'ny fankalazana ny feti-pirenena valo ambin'ny folo sy roa arivo no anolorana anao. Toltanana iarahana amin'ny Singers of Jesus, GMMC, Voices of God ary ny atoko-pihira antifiderana. Manolotra ny tanananao ny tompon'io ka raiso. Raiso izy. Toltanana ao amin'ny gymnase couvert Ankorondrano ny alahady 4 Jona amin'ny 3 arivo. Hiavaka ny fampisehoana satria sehatra telo samy hafa vetrany no eo anoloanao hitsoron'ireo mpihira. Nasaina manokana Mamy Robinson, Mpiara-miasa, Radio Teny Fiainana, Média Officiel, Cool TV Cool FM. Ny tapakila dia hitanao amin'ny librairie Anso Analakely. Toltanana, anolo-tanana ireo ikisahiranay ankosika amin'izao fetim-pirenena izao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna mahazo fihenam-bidy 10 hatramin'ny 10,900 be zao amin'ny karazana entana maro mandritra ny volana jona. io ananenareo fangaza ihany mahazo tapakila isaky ny mahafeny vidin'entana 10 ariary. ny azo eo akitelo a tombo vitany loka mety ho azo bon d'achat 10 ariary hatramin'ny 3 tapitrisa ariary. de loge eo ihany fisarihana ny 30 jona amin'ny 1,20 ora. Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Great moments are born from great opportunities. Passion, love, heart. Nobody has that. They told us that soccer wasn't our thing. Are we gonna believe it? Niemand denkt an den letzten Champion. Also lasst uns verteidigen, was uns so viel gekostet hat. Savourez le moment. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fera indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vadana sy saina eny fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto tomana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez First Prestige et First Royal pour encore plus d'avantages. Rendez-vous en Telma Shop ou sur FB Telma Madagascar. Telma, ça feed que numéro 1 Malagasy. Mirary fety sambatra e manandratra ny maha malagasy sy ny vita malagasy miaraka aminao ny Jumbo Scorsi Super Maki amin'izao saramandry izao ary hatramin'ny voalohan'ny volana jolay mandra isanjara ny tombola izay azonao loka marobe malagasy ny antsika Jumbo, je t'aime trop. Super Maki, un amour à la vie. La pureté de l'air, la fraîcheur de l'eau, la richesse de cette terre et l'amour du travail bien fait. Certifié en sécurité alimentaire, Socolait s'engage à vous offrir les meilleurs produits laitiers en goût et en qualité nutritive, conformément aux normes internationales. Socolait, le goût du vrai. Isanandro.
Putain, c'est quoi ça? Ils chassent en meute, comme des chiens sauvages. Quelqu'un peut-il me dire ce que c'est? Ce que vous avez fait, c'est de nous mettre tout en bas de cette chaîne alimentaire. Peur bleu ineny horonan-tsara rahantsika ny oalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao teto amin'ny domondozana ny tontolon'ny fizahatany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao noho ny firongatry ny fanafiana tatoato mampaikapeo ary miantso fandraisana andraikitra entitra avy amin'ny mpisehatra rehetra ireo mpiseradia araka ny ambaran'ny solotenan'izy ireo. Miantarandriana eo. Et au fait, tu as tetezana ORT vakina karatra raha jerena zany ny bala tamin'ny vatany dia nisy tifitra avany ambany izy avany ambany tetezana dia mbola afaka nandeha ny fiara nandehanany farany entiny dia nisy nitifitra fanirina indray izy rehefa avy eo zany hoe vaky ny parabrise ny fiara fanirina avy eo moa zany ilay tomobile nitsotsorika à 30 mètres ny voakany tetezana rehefa avy eo izy efa tsy tratraina tsony. Ampany amin'ny zavanitranga ny alahady lasa teo izay mikasika ny fanafiana nataona Jolà amina mpiseradia iray. Tsy mitsambitombo ny tranga fanafiana takizay raha ny fanazavana. Mpiseradia 5 no maty tato anatin'ny 10 andro teo ampanatanterahana ny asany araka ny isa tamin'ny solotena mpiseradia eto Madagasikara. Mampiakapeo manoloan'izany ny mpiseradia rehetra ny amin'ny tokony sy ny fepetra raisina. Mino sy mananteny izahay satria tsy vitarainana intsony ny ataonay satria tsy hitanay intsony izy vitarainana fa mino sy mananteny izay fa atsiary tena ho azy ny tompona ndraiky satria tsy vitan'ny ministera ny fizahantany rery intsony fa ny sécurité publique ny ministera ny intérieur zany rehetrarehetra zany tompona ndraikitra daholo dia ankehitriny zany izay hitanareo rehetrarehetra miatrika eto ny opérateur rehetra tsy eo anivon'ny menabe na vakina karatsy ireny dia hitanareo rehetrarehetra eo fa na fito vavady fifinany io na loatra mangoro hitanareo eto daholo dia izay ny anaovanay antsava aminareo mpanao gazety amin'ny tompona ndraikitra isatsokajiny ho aminay opérateur. Fanafiana amin'ny tapedina avokoa ny ankamaroany tranga tsy fandriam-pahalemana miseho izy ireo izay loza amin'ny tatao ho an'ny fampiroboroboana ny fizahantany. Nitaky fionana tamin'ny ministra ny fizahantany ireto farany raha ny fanazavana ary eo am-piandrasana izay andraikitra raisin'ny tompona ndraiky mpanjakana izy ireo. Raha tsy ahivina ankoatra ny mpiseradia lasivatry ny asan-Jolà izay ihany koa ireo mpizahantany tahaky ny tranga atao be kopaka ny herinandro lasa teo. Fotoana fisokafan'ny fizahantany anefa izao. Raha ny any be kopaka fotsiny ohatra, mahery 20 isan'andro ny fiara tsy mataho-dalana mitondra mpizahantany tonga ny an-toerana amin'izao fanombohan'ny période haute saison izao. Mioampefany tsy fanajana ny zon'ny mpiasa izay ataon'ny orinasa afakaba iray Etsamboubao raha ny fitarainan'ireo mpiasa sy ny syndikalista raha ny fanadihadiana natao dia afara tamin'ny famoizana aina mpiasa iray izany omaly. Yves Richard. Tsy azo leferina intsony ny fanitsakitsahana ny zon'ny mpiasa eto amin'ity orinasa ity. Hoy ny fitarainan'ireo mpiasa ao amin'ny orinasa afakaba iray Etsamboubao Anteroka. Hiafiana avokoa hatrany izy ireo ny tsy fanajana ny mari-karama farany ambany, ny ora fiasana mihoatra ny ara-dalàna sy ny maro hafa. Omaly ny afara tamin'ny famoizana aina mpiasa iray izay endrika tsy fanajana ny zon'ny mpiasa izay araka ny fitantaran'ny mpiasa nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety tao amin'ilay orinasa voakasika. Amin'ny enina sasalatsaka 5 ankizy io tany WC nandoa be tsy nahazo aina tsony. Dia teo moa dia natsona dia nalefa nydrareo taksi ka tonga tany amin'ny toerana nisy azy io ankizy io dia nandoa raha be. Dika zany efa kirafy be zany nahazo anazy teto. Ny eran'ody io ankizy io zany ary raha mihitsy nanontany anazy. Sao ve ho any an-tanao dia tsy nieran'ody ianao.
zaho izy tsy navelan'ny olona nody ny olona zay a misy responsable ao tsy namelana azy nody fa tsy hoe afaka andehandeha foana izy ohatra zao hoe mangataka zao zay dia tsy amena fa ny azy ihany ny fantany nefa izy rehefa misy ny fotoana maika ny asa miasa andro alahady zay a miasa andro fety zay. Tamin'ny fotoana nandalovana teny an-toerana nidina ny vavahady tsy nafahan'ny mpanao gazety ny Gol TV ny asa malalaka tahaka izany ihany koa no nahazo ireo syndikalista nanantony ireo mpiasa ireo. Amin'ny syndikalista ny tenanay moa dia tonga eto ny izahay izay natsonin'ireo mpiasa ireo nefa na dia tonga eto ary moa zay dia izao hitanareo zao fa tsy mivoha vavahady fa telefonina koa no ndraisin'ny tompona andraikitra hoe mbola misy ny fizarana avansa ho an'ny mpiasa nefa raha nanontany amin'ny mpiasa teo zay dia mbola amin'ny 3 na amin'ny 4 zareo no zara n'le avansa. Aminay zany dia efa raisinay fanotonana ny asana syndikaly satria raha ny zava-misy dia tena misy mihitsy fanapara-pahefana ataon'ireo tompona andraikitra. Ireo mpiasa ireo dia matetika efa nisy amin'izy ireo ary moa mbola ankorany amin'ny inspection travail ihany satria nisy efa matetika mahazo ny taratasany amin'ny dokotera efa nampita mihitsy dia tsy considère zareo hoe ohatrany tsy misy mihitsy ilay izy. Tsy vao izao ireo mpiasa no manao tsindry azo lena sy manosohoso ny zon'ny mpiasa ny vahiny mpitantana ity orinasy eto Ambobao ity. Misy hatrany nefa raha ny fanazavana hatrany ny fanampenam-bava. Antsoavy arak'izany no ataon'ireo mpiasa ho an'ireo tompona andraikitra isan'ambaratongany anara-maso akaiky ity tranga ity sy ny fanajana ny zon'ny mpiasa amin'ny ankapobeny indrindra amin'ny orinasa tahaka izao. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia seho miavaka ny atolotra ireo antoko-pira ara-pilazantsara amin'ilay fampisehoana tolo-tanana. Ny faha-efatra amby roapolon'ny volana jona ho avy izao ao amin'ny gymnase gouverna Korondrano. Mikael Ramalona. Seho-goavana no atolotra ireo antoko-pira ara-pilazantsara amin'ilay seho mitondra ny anarana hoe tolo-tanana. Hetsika izay natao hiderana n'Andriamanitra fa ihany koa entina anampinina sekoly iray ao 67 hektara sy ireo ankizy sahirana. Isan'ireo handray anjara amin'izany fampisehoana izany ny antso fiderana. Dia tena mpanetretena lehibe zany no andraisan'ny antoko-pira antso fiderana anjara amin'io concert gospel. Kanefa tiako tsipihana manokana ny antso fiderana tsy hoe mifehy gospel ihany fa mahatoko-pira ao anivon'ny fiangonana anazy dia manao gadona hafa izy fa ny amin'ny tindray mitoraka ity zany dia hiezaka anao ny gospel tsy hoe vahiny ihany zany fa ny gospel ihany koa dia azo ampifadiana amin'ny ny muzika enti-paharazana eto amintsika. Dia izay no ezahan'ny antso fiderana ho aseho amin'ny fotoana io amin'io daty efa 4 amby roapolo ny volana jona io izay iarahana amin'ireo tarika manao ny muzika gospel. Tolo-tanana izay le hetsika atao fa ny tena tolo-tanana lehibe amin'io dia tolo-tanana omeny Jesosy Kristy atsika indrindra ho an'ny vahoaka malagasy manoloana an'izao toedrara mifamaofo miseho eto amin'ny firenentsika izao dia tolo-tanana avy amin'ny Jesosy Kristy zany io fampisehoana iray io. Hetsika fanaovana asa soa no atao ary anampina ny ankizy sahirana amin'izao atkatoko ny fetim-pirenena izao. Manentana antsika rehetra be ny zavatra afaka hoe manamarika indrindra fa ho an'izay olona matsapa tena hoe kristiana fa nisan'ny tena nandrany tompo antsika dia ny fitiavana ny namana tahaka ny tena dia ny fanolorana ny aina ho an'ny hafa dia fanampiana arak'izay azo atao ho an'ny hafa dia manentana zany hoe fanampiana zavatra tsara ilay atao dia manentana antsika rehetra ho tonga amin'ny 24 juin ilay izy ao amin'ny gymnase Korondrano. Tena mananteny izay hoe anohany anareo ny vola azo rehetra amin'io dia tena hoe ho fanohanana andreo ankizy mahantra efa misy cible ny mpikarakara moa izay ankinina tanteraka aminy fa dia itsika zany mba misy anjara birikitsika satria tsy afaka dia manao an'izany loatra tsika amin'ny andavanandro fa izao zany afaka hoe manana afaka mandray anjara tsika. Ao amin'ny gymnase couvert Korondrano no tanterahana ny hetsika ny faha-4 amby roapolo ny volana jona izao izay anomboka amin'ny 3 ora tolakandro.
Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia tanterahana mandritra nyity herinandro ity ny Black Ball Special Birthday fifaninanana biara izay karakarain'ny Club de Biara Haut Dreams fifaninanana izay tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny 7 taona ny Haut Dreams fanadiny Yves Richard. Arak'izany, azo fahafaham-po manokana mandritra ity herinandro ity ireo mpankafy sy mpiangaly biara nanomboka ny alatsinainy lasa teo hatramin'ny alahady fa 24 ny volana Jona ho avy izao no anatanterahina ny fifaninanana Black Ball karakarain'ny Club de Biara Haut Dreams. Fifaninanana izay natao ihany koa ho fampivelarana ny taranja biara eto amintsika. Araka ny fanazavana, natokana ho an'ireo matianina ny fifaninanana ary mpandray anjara miisa 2 avy amin'ireo Club de Biara miisa 7 ireo arak'izany no ifanitsana eto. Tamin'ity moa zany dia nataonay invitation par club ny nandefasana anazy. Zany hoe izy ity zany tournoi tsy tena hoe sokatra ho an'ny olona rehetra fa ho an'izay membre ana club ihany. Noho izay hoe membre ana club izay efa azo lazaintsika angamba hoe efa namany hoe professionnel daholo ny joueur rehetra. Joueur efa zatra manao tournoi rehetra sy ny anina zany ny zareo. D'ailleurs moa zany ao anatin'ny mpandray anjara ohatra zao misy joueur izay hoe tafiditra ao anatin'ny sélection nationale ny Taranja. Isan'ny club nandray anjara tamin'ny ity tournoi ity zao anankisivy. Par contre isan'ny club efa existant eto Madagascar eo amin'ny 15 Zava-dehibe ny fifaninanana toy izao raha ny fanazavana ireo mpikatroka izay mampitombo ny traikefa sy ny fahaiza-manao ankoatra ny loka iadiny. Ny antony andresako manjaka amin'ny grand combat satria vao fandroany amin'ity zao misy tournoi 100 000 ariary zany karakarain'ny organisateur dia gérer pression amin'ny grand combat. Efa lasa reconnu be le izy. Plus misy foana le tournoi dia plus miakatra le loha dia mivoasarika ny olona hikotrana sy handray anjara. Ankoatr'izay, nahitana fivoarana betsaka ny tontolon'ny biara teto Madagasikara. Maneho izany ny fijoroan'ny Federasion'ny Taranja Biara ny taona 17 mitombo isa ihany koa ireo mpilalao malagasy mivelatra eo amin'ny sehatra iraisany pirenena raha ity taranja ity no asiana teny. Isan'ny lesoka mila renina kosa nefa ny tsy fahampian'ny serasera sy ny fampahafantarana ity taranja ity. Izany indrindra no nandrisika ny Cool TV FM manome tanana ny mpikarakara amin'ny alalan'ny fampahafantarana ity fifaninanana biara ity ary indrindra amin'ny fiantohana manontolo ny serasera eto amin'ny fahitalavitra Cool TV sy nonjapeo Cool FM. Anisan'ny fekevitra voizana ao anatin'ny fankalazana ny 15 taona ny Cool TV FM ny fanohanana ireo mana-talenta. Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany dia mitohy hatrany ny crise politique ao Nicaragua. Olona telo no namonainy omaly tafakatra hatrany amin'ny 700 ireo maty hatramin'ny anombohan'ny crise 2 volana lasa izay fanadina. Feombasy sy mipoaka no endro manerina ny tanànan'ny Masaya omaly tontolo andro. Niezaka ny andamina ny tanàna ireo manam-pahefana ao an-toerana saingy ireo mpitolona kosa no nanampy ezaka anoherina ny mpitandro filaminana sy ny olona alefan'ny governemanta. Tolon'ny vahoaka manohatra ny filoham-pirenena Daniel Ortega izay efa nahafatesana olona hatramin'ny 700 izao nitranga izao. Anarivo ny mahery ihany koa ireo naratra tato anatin'ny 2 volana. Mandefa olona amono anay izy ireo ary mandray anjara amin'izay ny tafika izay miray tsikombakomba amin'ny famonoana ny mpon'ny Nicaragua. Lasa ivotera ny disadisa ny tanànan'ny Masaya ao Nicaragua tato anatin'ny andro vitsivitsy izay. 2 volana izay no nisian'ny herisetra tao an-toerana. Ny vohitra ho lasa crise politika ny etsi-bahoaka izay lasa nitaky ny fialan'ny filoham-pirenena. Tsy naomby ny fanelany alanana sy ny fifampiresahana teo anivon'ny fitondrana sy ny mpanohitra. Manameloka ireo mpanao fihetsiketsehana kosa i Daniel Ortega ary milaza ho nanao coup d'état izy ireo. Ny antso ny mpanaramaso iraisam-pirenena kosa ny mpanolotsain'ny ONU ao Genève fa tokony asiana fanadihadiana lalina izao tranga ao Nicaragua izao. Une enquête internationale. Dia ny maresaka iraisam-pirenena manakatonany vaovao tamin'ity alina ity ankatrany ianao nanaraka izany soavatsara daholo tompoko.
Narita. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. Arabatra amin'ny saramanitra aty amin'ny Batimax ny tena fety anary sy tsara lalàna. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mirary. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.